Toy izao indray angamba ny teny zaraina izay omena antsika anio. Miambena, miambena. Tsy misy marina na dia iray aza. Araka ny voasoratra ao amin'ny Romana toko fahatelo andininy faha-12. Amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Samy nania avokoa izy rehetra, samy tsy mahasoa avokoa izy rehetra. Tsy misy izay manao ny tsara na dia iray akory aza. Na mpanompon'ny Tompo aza ianao, aleo mitandrina sao ireo hotorianao ho avotra fa ianao sanatria ho very. Araka ny voasoratra ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahasivy andininy faha-27 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa asiako mafy ny tenako mangana ka andevoziko, fandrao na dia efa mitory tamin'ny sasany azy aho dia ho lavina kosa ny tenako. Arovy ny tenanao e! Mivavaka isika. Ray ô, arovy amin'ny fakam-panahy rehetra aho. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!